frère? Izaho zany ny anarako aloha Andrian'io Mampiandra Mahaleo Eric, antsoina amin'ny anarana mahazatra hoe Eric. Avy any amin'ny faritry Fandriana no fiavianay, atao hoe Ambohitrikena zay, any amin'ny distrikany Mahazorivo. Izy io dia distrika tantanan Jésuita ihany. Dia ndray aman-dreniko mbola velona avokoa. Misy termy rahalahy zahay no zanaky dada sy mama teo amboloany, dia izaho ny faharoa amin'izay. Ino nahatonga anao hanao mopera? Ny antony nahatonga hanao mopera indray, izaho zany taizany dadabeko izay katekista nandritry ny 7-telopolo taona. Dia noho ny fitaizan'ilay dadabeko io no niteraka tao am-pokon'ilay resaka fitiavam-bavaka zany. Ka taty aoriana ankoatran'izay ny tena nanintona amin'ity resaka hoe vocation ity zany dia ny fahitako an'ilay hoe faly be ilay olona mamonjy lamesy isaky ny alahady fiakarana, satria ny ambanivohitra tsy misy lamesy isaky ny alahady zany, fa isaky ny fiakarana zany mba misy lamesa dia faly ery ny olona. Dia zay nahatsapako inona mahatonga an'ireto olona reto faly ohatran'io, hay izy ity le hoe nahazo lamesa fa tsy toy ny hoe isaky ny andavana isaky ny alahady katekista any amin'ny toerana amin'ny fiaviana ihany. Dia io zany no nanaitra voalohany hoe vitsy ny mopera ka faly ny olona rehefa mahazo lamesa ohatran'izay. Ino nahatonga anao hoe fidy hoe anao jésuita fa tsy mopera hafa ohatra? Rehefa namonina anatina mopera ikarakara zany dia mopera mikarakara ny aspirant hiditra any amin'ny séminaire, petit séminaire Kianjasoa tany Ambositra zany io no atoniko. Dia tao anatin'izay fikarakarana dia narosiny aho hiditra tany amin'ny petit séminaire ta Kianjasoa, dia nandray fiofanana tao nandritra ny 4 taona. Ka ny antony nahitako indray hoe inona nahatonga anaho hifidy an'ilay jésuita manokana dia ilay fiainam-panahy izay tena fototsy ny hoe lalana hapirehetra ity. Zay zany anisan'ny hoe nanintona ahy amin'ny jésuite. Dia izay no antony nanapahakevitra hoe roso anao jésuita. Virginie Soanas, fille de la Charité de Sacré-Cœur de Jésus. Masera mba azonao lazaina fofotsy ve ny antony ny fidiananao ny fikambanana? Efa fony fahakely nity toerana dévotion tamin'ny fomasin'i Jesoa dia toja n'ity fikambanana ity dia hitako hoe tena namaly an'ilay faniriako ilay izy. Dia izay ny antony atao tamin'ny fikambanana fille de la Charité de Sacré-Cœur de Jésus. Efa nandritra ny 5 taona moa zay zany ianao Masera no teto amin'ny fikambanana? Ny na Masera efa 7 taona. Ary ny andraikitranao eto amin'ny fikambanana amin'izao fotoana? Maîtresse Théodisia efa 1 taona no mijanona tato. Dia ilay fahitana an'ilay fitombon'ilay tanora eo amin'ny ara-ponoana eo amin'ny dingana vitany eo amin'ny mariny Jozy azy dia afaliana lehibe eo an'ny tena tokoa. Eny ary. Dia ahoana moa zany no fomba fandraisanareo ny tanora hiditra atao amin'ny fikambanana? Amin'ny ankapobeny aloha dia mitaky niveau bac zay, fa tsy misakana kosa indraindray misy fandraisana ny tanora zany dia niveau bac, fa indraindray misy an'ireo tanora zay tsy manana an'izay bac zay arakaraka an'ilay tanora koa mijerenay. Eny ary Masera dia nisotra betsaka anao indrindra. Yeah.
Clémarie. Asa Vives. Masrahoana. Dia inona ny ataon'ny fikambananareo? Inona ny anarany? Missionnaire de la Charité. Dia inona ny karisma ny zavatra ataony? Miasany mahantra ny mahantra. Mahantra. Dia avy aiza ny firenena misy anao moa? Calcutta? L'île Maurice. Île Maurice. Ary anao moa avy aiza? Inde. Ary Masera? Italie. Italiana République Tchèque. Tchèque. Dia maninona no tonga aty Madagasikara ianareo? Fanandriamasina. Nahazo fanendrena masina? Ie. Ary ianao? Sakoa mitohy. Ary afaka mitantara ny maninona niditra Masera atao amin'ny Mère Teresa ianao? Satria Jesu niantso ahy dia sa manaraka Jesu. Nahoana ny tsy any amin'ny fikambanana hafa? Satria tambolohany nahita Masera dia Masera anay falifaly miara-miasa amin'ny Masera. The poor, let thee may offer the giving love that transforms the heart of mankind. O Mary, our loving Mother of the poor, we'll sing of your praises forever. Your most pure heart will ever be the cause of our joy. Manao anao frère? Iza moa ny anaranao? Ny anarako moa dia frère Laimbozaka Alexandre. Frère jésuite moa no fiasananay ankehitriny. Raha ohatra ny momba ny frère manokana dia tsy maintsy ho fantatry ny kristiana katolika fa mizara roa. Dia ao ny frère atao hoe frère enseignant amin'ny teny frantsay, ary ny anay moa amin'ny frère jésuite dia mpanampy indrindra ka mpanampy sy hoe mpanampy amin'izao fa ray fikambanana mihitsy amin'ny jésuite rehetra fa ambaratonga ny frère no misy anay. Io na io frère io dia manampy indrindra ny frère ny pretra jésuite amin'ny lafiny rehetra ara-panahy amin'ny alalan'ny fiavahana ary amin'ny alalan'ny asa izay manandrify ny talentany frère tsirairay. Ka io talent io dia hajaina ilay olona ary izay no asoan'Andriamanitra azy manome ny talentany rehetrarehetra mihitsy. Mahay asa tanana izy, mahay momba ny ara-saina izy, sahala hoe ordinateur raha ohatra ny moderne ankehitriny ny jerena. Sy manana izay moa izy dia ao ny mahay mekanika fa dia izay ny azy ny fanolorany ny tenany amin'ny ity fiantsoana Andriamanitra ity. Dia manolotra ny asan'ny fikambananay dia mitorony vaovao mampifaly amin'ny alalan'ny fitaovam-pifandraisana ny mpiara-belona, amin'ny alalan'ny boky, ny radio, ny télévision, ny sary mihetsika, ny CD, ny internet sy izay fitaovana rehetra mbola hoforoan'ny sain'olombelona ka ahafahana mitorony vaovao mampifaly aingana. Dia raha eto Madagasikara ifatohanay Masera Fille de Saint Paul dia miasa amin'ny alalan'ny boky ary fantatry ny be sy ny maro amin'ny alalan'ny pisehany livrerie Masera Paul ao Analakely. Dia eto Ivandry ihany koa zahay dia manana toerana famitana boky na imprimerie. Dia ataonay Fille de Saint Paul ihany koa zany ny mitety ny diocèse, ny district sy ny paroisse ary ny sekoly mitondra ny boky sy mampafantatra azy ireo amin'ny alalan'ny asa taonay ihany.